Fanazavana ny zava-miafina momba ny franc-maçon sy illuminati, ny nouvel ordre mondial na lamina vaovao maneran-tany, ny anaram-biby izay ankofan'ny olona rehetra sy ny marika 666. Zava-miafina ao anatin'ny fivavahana izay ahafantaranao ny tena marina, ny momba ny boky Enoka sy ireo anjelinidina teto tany ka nanambady ny zanakavavin'ny olona araka ny hita ao amin'ny Genesisy 3:4. Andarana arainao eto amin'ny TNTV isaky ny zoma maraina amin'ny 9h, ny sabotsy maraina amin'ny 9h ary ny alahady maraina amin'ny 9h30. Tompona andraikitra fikambanana mpiara-mikatsika ny famarinana sy ny fiainana manandrankizay. Dia ampifaliana indray amin'ity ora ity no androsoana ao anatin'ny tokantranontsika amin'ny alalan'ity fandaharana arahanao eto amin'ny fahitalavitra ity miarabanao ny tena koa isorana mandrakarivo ilay namorona an'izao tontolo izao manome fotoana antsika ahafahako manohy an'izao fandaharana izao sy ahafahanao mijery ny toen'izao zava-miafina izao ary dia isorana ihany koa ianao ao tokantranao afaka mbola mijery sy manaraka an'ity fandaharana hoentina ity satria somary mavesabesatra ho an'ny mpijery ihany ny zava-miafina hoentina eto makasika an'ireo fivavahana ireo manko no aseho eto ka misy amin'ny mpijery ao tokantranao no mety sahirana kely mihitsy na somary sorena kely mihitsy manaraka ny zavatra hoentiko eto nefa ne dia zavatra misy porofo avokoa no hoentiko eto sady fanazavana ny fahatanterahany faminaniny ianao zany no tokony andinika hoe zavatra manahoana no hoentin'le frère Abel fa ho anay eto anivo ny fikambanana mpiara-mikatsika ny famarinana sy ny fiaina mandrakizay dia tsy maintsy mampafantatra ny zava-miafina izay nampahafantarina anay izahay ary izany zavatra ataonay izany dia efa misy olona marobe amin'izao fotoana izao no resy lahatra tanteraka ary miaraka amin'izao fikambanana izao manatanteraka ny asa-pamonjena amerenana ny maro ao anatin'ny famarinana. Izahay tsy hoe tsy mino ilay namorona an'izao tontolo izao na koa hoe tsy mino ilay zanany latokana, tsy izay zany izahay avy eto anivon'ny fikambanana fa mino an'ilay namorona an'izao tontolo izao izahay mankatony didiny izahay mino an'ilay anarany zanaka latokany avy indrindra izahay ary tena manaja ireo didy sy lalàna izay napetraky ny avo indrindra fa ny mahatonga ny olona somary mety hosorena dia eo amin'ilay fanambaranay hoe io anarana ao anaty baiboly io dia diso tsy misy ifandraisany amin'ny anaran'ilay namorona an'izao tontolo izao kanefa tsy izahay no namoaka ny reny boky izay noentinay nanaporofona ny fahadisoana io anarana io ireny fa ry zareo avy eo anivon'ireo finoana lehibe sy azo lazana hoe finoana efa malaza eran'izao tontolo izao ireo no namoaka an'ireny boky ireny fa raisinay kosa ireny boky ireny mba ho porofo eto am-pelantananay anazavanay ny fahatanterahany faminanina ka izahay zany dia manamafy hatrany fa rehefa mivavaka ianao nefa tsy lay anaran'ny avindrindra naondrolianao sy vavahanao tsy lay anaran'ny zanak'ondry ray ihany ny anaran'ny avindrindra sy ny anaran'ny zanany izany natao mandeha ny voasoratra hoe izaho sy ny ray dia iray ihany hoy ny mpamonjy ary nanambary izy eo amin'ny Jaona 5:7 manao hoe izaho dia tonga tamin'ny anaran'ny raiko nefa tsy noraisinareo, tonga tamin'ny anaran'ny mpamorona ny zanany rehefa tonga teto, tonga tamin'ny anaran'ny rainy zany ny zanany rehefa tonga teto ambonin'ny tany teto ka iray ihany ny anaran'ny ray sy ny anaran'ny zanaka mino an'izany anarany zany ny fikambanana mpiara-mikatsika ny famarinana sy ny fiaina mandrakizay tsy Jehovah zany anarany zany, tsy Jesosy ihany koa zany anarany zany, tsy Andriamanitra zany anarany zany fa io aseho amintsika amin'ny taretsoratra Hebreo io ary ity boky izay nahitana ny anaran'ny mpamorona ity dia atao amin'ilay boky navoaka ny librairie Masindahapoly. Fantatritsika tsara zany librairie Masindahapoly zany fa ry zareo avy eo anivon'ny finoana romanina no tompon'izany librairie izany atao no nahitana nytony boky itony mitondra ny lohateny hoe ny tantara famonjena amin'ny testameta taloha ao amin'ny pejy 300 amin'ity boky ity io misy ny anaran'ny mpamorona io azavainy eo ambanin'ireo anarana ireo eo amin'ny taretsoratra Hebreo zany le anarany eo anaty kadre eo dia azavainy eto
ambany eto hoe ireo ny anaran'ny mpamorona amin'ny taretsoratra hebreo. Io amin'ny taretsoratra hebreo tranainy io dia teny hebreo tranainy, ary le ao ambany dia teny hebreo moderna izay antsoina ihany koa hoe kadrata eto amin'ity fanampina fahazavana amin'ny boky navoakan'ny librairie Masindapoly ity. Ka nary zareo avy eo anivon'izany finoana izany ary zany de manamarina fa io amin'ny taretsoratra hebreo io ny anaran'ny mpamorona. Azavainy eto amin'ny ilany akavia amin'ity boky ity eto amin'ity anaran'ity hoe io no nandehanan'ny Mosesy ny teny tao amin'ny Farao. Rehefa niteny tamin'ny Farao zany ry Mosesy sy Arona de io anarana io no nampiasainy. Ary rehefa mamaky ny boky ny mpaminany ihany koa tsika, ireo mpaminany rehetra izay nifandimbina nanatra ny zanak'Israely de niteny tamin'io anaran'ny avindrindra io. Tsy Jehova no fiantsonan'io, tsy Andriamanitra ihany koa fiantsonan'io, tsy misy idirana zany Jesosy, zany ihany koa ny fanonana an'io anarana io, fa io ny anaran'ny avindrindra. Ary voalaza ao amin'ny Romanina 10 andeny faraka ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo manao hoe tsy misy omenatra zay rehetra mino azy na jiso na jentilisa, iray ihany ny mpamonjy azy rehetra sady manan-karena omena zay rehetra miantso azy izy, fa izay rehetra miantso ianaran'ny avindrindra no hovonjena. Izay rehetra miantso ianaran'ny avindrindra no hovonjena, na jiosy isika na jentilisa, tsy misy hafa ny mpamonjy ny olona sy ny namorona zao tontolo zao fa iray ihany. Ka niza zany mivavaka miantso ny anaran'ny avindrindra de hovonjena, tsy misy idiran'i Jehovah Andriamanitra ny fiantsonan'io anarana io. De hoy ny nambaran'ireo apôstôly ao amin'ny asan'ny apôstôly 2:4 hoe ary tsy misy famonjenany amin'ny hafa, fa tsy misy anarana hafa nomenany olona zahoana famonjena ety ambanin'ny masoandro. Mampijoro an'izany fotom-pampianarana zany ny fikambanana mpiara-mikatsaka ny famarinany sy ny fiainana mandrakizay, mino ny anarany zanaka laha tokan'ny avindrindra izay nandatsaka lioany teo amin'ny tsatokazo, ary mivavaka mananja ny didy mitandrina an'ireo lalàna izay napetraky ny avindrindra, satria ny mpamonjy nanamarina mihitsy hoe tsy misy foana na de literatsoratra iray aza amin'ny lalàna sy ny mpaminany mandra-pahatanteraka izy rehetra, ary tsy misy foana amin'ireo lalàn'ireo mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany. Ka mbola tsy foana ny lanitra, mbola tsy foana ny tany, fa mbola mipetraka eto ambonin'ny tany tsika, ary mbola miloloha lanitra itsika araka ny fitenitsika malagasy. Mbola tsy foana ihany koa, tsy misy foana ny lalàna sy ny zavatra voalaza ny mpaminany, fa de ajain'izay rehetra manaradia azy. Nefa kosa voalaza ao amin'ny Apokalipsy 17 amin'ny andininy fahaenina hoe ilay biby ty voalohany de nanokatra ny vavany hiteny ratsy ny tabernakely na akatoerina tao amin'ny tabernakely. De voalaza ao amin'ny Daniela 7:20 hoe ary nanohatra ny avindrindra izy, nampahory ny olo-masiny avindrindra sady nanova fotoana sy lalàna. Ilay bibidy voalohany izay tao amin'ilay fanjakana fahaefatra, tao amin'ilay bibidy mpanompon'ny dragona no nanova fotoana sy lalàna. Raha iverenana ny fotom-pinoana sy ny fotom-pampianarana izay narahan'ny fiangonan'ny apôstôly dia nanaja ny sabata ny fiangonan'ny apôstôly, tsy ny fiangonan'ny apôstôly ihany fa ny fiangonan'ny zanak'Israely dia tafiditra tao anatin'izany nanaja ny sabata izany. Zao ny teny voasoratra ao amin'ny Ezekiel 2:12 de nomeko azy koa ny sabatako mba ho famantarana amiko sy aminy, mba ho fantany fa izaho no manamasina azy. Nomen'ny mpamorona ny zanak'Israely ny sabata mba ho famantarana ny zanak'Israely sy ho famantarana an'ireo vahoaka izay manaradia azy, satria samy manana ny fivavahany sy ny andro ivavahany avokoa ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany. Zareo amin'ny finoana silamo hafa ny andro ivavahany, reny any amin'ireny fanompo-tsampy isan-karazany any amin'ireny doany reny hafa ny andro fitsaharany. Misy mitsahatra amin'ny andro talata tsy azo miasa tamin'ny fivavahan'ny Ntaolo malagasy fahiny tamin'ny sampy dia misy andro tena tsy azo anaovan-draharaha mihitsy ka tafiditra ao anatin'izany ny andro talata ny malagasy hatramin'izao de tsy mandevina rehefa talata ny andro zavatra nolovaina avy tao amin'ny fivavahan'ny malagasy izany kolotsaina mbola mipetraka mandrak'androany izany. Ka ny firenena hebreo na ny firenena zanak'Israely dia misy famantarana nomen'ny avindrindra anazy, ka anisan'izany ny sabata izay nomeny ho famantarana ny olona manaradia anazy. De namafisin'ny Paoly zany ao amin'ny Hebreo 4:4 zao no ambaran'ny Paoly ao amin'ny Hebreo 4:4 ny Romana tsy misy olona ilaza hoe tamin'ny testameta taloha zany sabata zany, fa ny testameta vaovao tsy misy manaja an'izany andro sabata izany. De zao no nambaran'ny Paoly ato amin'ny Hebreo 4:4
koa dia mbola misy sabata fitsaharana ho an'ny olony avondrindra fa izay niditra tao amin'ny fitsaharany de izy koa no nitsatra tamin'ny asany tahaka ny mpamorona tamin'ny azy koa aoka isika azotohiditra amin'izany fitsaharana zany fandrao isy olona latsaka amin'ny tsy finoana tahaka izany koa dia mbola misy ny sabata fitsaharana ho an'ny olony avondrindra fanontaniana petrako de izao olon'izy ianao amin'ny avondrindra ve ianao amin'ny mpamorona ve ianao sa tsy anazy fa ny olony avondrindra ny mpanaradia anazy de miditra ao amin'izany sabata fitsaharana izany satria ny mpamorona mihitsy no nitsahatra tamin'ny asa zay nataony tamin'ny andro sabata ka izay miditra ao amin'izany sabata fitsaharana izany izay mitsahatra amin'ny asa mandrarany amin'izany andro sabata izany de mitsahatra tahaka ny mpamorona ihany koa ary zay tsy miditra ao amin'izany de latsaka ao anatin'ny tsy finoana ary rehefa latsaka ao anatin'ny tsy finoana isika na de mivavaka sy miantso tombokotomboky sy navita famantarana sy fahagagana aza dia tsy fantatra ny mpamonjy fa ho voaroka ho any amin'ny elo ka izany no anamafisanay avy eto anivon'ny fikambanana mpiara-mikatsaka ny famarina tsy ny fiaina mandrakizay hoe mbola misy ny sabata fitsaharana ary mitsahatra amin'izany andro sabata izany ny olony avondrindra satria didy lalàna napetraka tao anatin'ny taberna kely izany nisy kosa hoy aho araka ny voalaza amin'ny Daniel toko 7:20 nisy ny fanjakana nanova ny fotoana sy lalàna napetraky ny avondrindra io ary voalaza ao amin'ny apokalipsy 3:19 hoe ny teny ratsy ny taberna kely ilay biby voalohany de andeha ho jerentsika indray ity zavatra nisy izay nataon'ilay biby voalohany na ilay fanjakana romana no entin'ny amperora tany amin'ny taonjato fahatelo itany ato amin'ilay boky mitondra lohateny hoe Révolution ao Vatican izay boky navoaka ny docteur Martin Kobialka ity boky ity tamin'ny teny anglisy izy ity tany ampiandohana tany fa izany Charles Butz sy Manuel Miller izany no nandika anazy avy tamin'ny teny anglisy ho amin'ny teny frantsay ary nisy manam-pahaizana malagasy indray nandika anazy ho amin'ny teny malagasy avy amin'ny teny frantsay zany no nadika an'io manam-pahaizana malagasy io ho amin'ny teny malagasy de ande ho porofoina amintsika ny fatanteran'ilay atao hoe nanova fotoana sy lalàna na ilay hoe miteny ratsy ny taberna kely ato amin'ny page 10:7 amin'ity boky ity izao aseho amintsika izao no lohateny eto ambany eto ny andro ny masoandro zay ny lohateny eto ny empereur Constantin de nijanona saiky mandra-pahafatiny ho mpivavaka tamin'ny masoandro sy tamin'ny nahasolo-tena ny zanaky ny mpamorona ambony indrindra azy teto an-tany nijanona mandra-pahafatiny tamin'ny fivavahana tamin'ny masoandro zany empereur Constantin zany sy nijanona mandra-pahafatiny ho solo-tena ny zanaky ny mpamorona izy zany nanao ny tena no solo-tena ny zanaky ny mpamorona de voalaza ao amin'ny ty boky ity ihany ato amin'ny page 9:7 io aseho atsika io page 9:7 ny 7 marsa taona 1:23 de namoaka lalàna voalohany momba ny alahady ny empereur Constantin nanao hoe ny mpitsara rehetra ny mponina amin'ny tanàn-dehibe rehetra mbany mpiasa amin'ny antondrara rehetra de tsy maintsy mitsahatra amin'ny andro be voninahitry ny masoandro lalàna navoaka ny Constantin tamin'ny 7 marsa taona 1:23 tateo aorian'ny mpamonjy ny fandidinany olona rehetra manerana ny fanjakana romanina sy manerana ny fanjakana zay ny fehezina fa ny andro alahady dia tsy maintsy mitsahatra ny olona rehetra manome voninahitra ny masoandro ny andro alahady izay mitondra anarana hoe Sunday amin'ny teny anglisy izay midika hoe andro ny masoandro amin'ny teny malagasy ny sonne dia masoandro ary ny day dia andro de tahaka an'izany ihany koa ny dimanche ny di dia andro ary ny manche masoandro de mitondra an'izay anarana izay nanajana an'ilay masoandro zay mihitsiny io andro alahady io andro voalohany izy amin'ny ao anaty baiboly fansan'andro amin'ny baiboly zany de andro voalohany andro faharoa andro fahatelo andro fahaefatra andro fahadimy andro fahaenina andro fahafito fa ny Sunday kosa dia midika hoe andro ny masoandro tamin'ny 7 marsa taona 1:23 ny empereur Constantin de namoaka lalàna manerana ny fanjakany fa tsy maintsy mitsahatra amin'ny andro be voninahitry ny masoandro
na ny mponina an-tanàn-dehibe na mponina ambanivohitra na ny mpanao zavatra na ny olona rehetra manerina ny fanjakana. Zany ny zavatra nisy tsy navoaka ny apôstôly na navoaka ny mpaminany na navoaka ny mpamorona zany lalàna zany fa navoaka ny emperora Constantin. Jerentsika ihany ato amin'ny pejy 3:30 sy ny pejy 4:30 mbola fanampy zay fanazavana momba ny andro masoandro izay ato amin'ny ity boky Révolution ao Vatikana ity, ato amin'ny pejy 3:30 ety amin'ny tapany ambony ety dia zao ny fanazavana omeny. Ny emperora romana atao hoe Constantin no namoaka voalohany ny lalàna momba ny alahady tamin'ny 7 marsa 223. Nilozan'ny eglizy ny didy momba ny sabata ka nanamasina ny alahady niaraka tamin'ny emperora izy ny Diesolis, izany ny andro ny ankofana tamin'ny masoandro fanaon'ny emperora romana. Ny Diesolis na ny sampo masoandro no nivavahana tamin'ny andro alahady nanerana ny emperora romana izay emperora Gentilisa. Dia ato amin'ny pejy 4:30 amin'ity boky ity dia izao no fanjavana omeny. Fantatry ny olon rehetra fa ny alahady no andro voalohany amin'ny herinandro, fa ny sabotsy andro fitsaharana no sabata naoriny ny avo indrindra ho andro fitsaharana. Ny eglizy romana no nanova ny asabotsy andro fitsaharana ho alahady. Tsy nanery fotsiny ny olon rehetra hitariny ny alahady izy, fa mbola ny konsily tany Lodiki tamin'ny taona 400 taorinan'ny mpamonjy koa no nanambara hoe aoka horoaina sy aongana tsy ho isan'ny eglizy intsony ireo izay mifikitra amin'ny fitandremana ny sabata. Naongana sy noroahana tamin'ny alalan'ny lalàna mihitsiny no nanamafisana orina zany fanenjehana sy fanonganana ny fitandremana ny sabata izany rehefa nisy fivoriana nataon'ireo rain'ny eglizy tany Lodiki tamin'ny taona 400 dia navoaka ny lalàna hoe aongana sy horoahana izay mifikitra amin'ny fitandremana ny sabata. Rehefa natao petadrindrina io lalàna io, satria natao petadrindrina io dia tsy sananaja ny sabata intsony ny fiangonana nanomboka tamin'ny taona 430 tateorinan'ny mpamonjy, fa lasa nanamasina ny andro alahady niaraka tamin'ny emperora Gentilisa izay nivavaka tamin'ny masoandro. Lasa nanamasina zany ny olona rehetra, satria raha vao tsy nanaja nio andro alahady io ny olona teo ambanin'ny fahefan'ny emperora dia novonona ho faty izay tsy manaja an'izany andro ny masoandro izany. Izany ny fizotran'ny tantaram-pivavahana ry avana mijery an'ity fandaharana ity ny faminaniana rehetra voalaza ny mpamorona tamin'ny alalan'ireo mpaminany dia tsy misy tsy ho tanteraka. Voalaza amin'ny Daniela 7:5 fa nanohatra ny avo indrindra ilay biby dia fahefatra ilay fanjakana fahefatra, nampahoriny olo masiny avo indrindra, nanova fotoana sy lalàna. Ny ao amin'ny Apokalipsy 3:11 dia milaza hoe ny tena ratsy ny tabernakely ilay biby dia voalohany. Ny ao anatin'ny tabernakely dia ny didy 10. Ny lalàna dia no tenenan'ilay biby dia ratsy. Ny lalàna dia novan'ilay fanjakana fahefatra hitantsika teo fa niova ny lalàna. Ilay lalàna napetraky ny mpamorona mandidy ny olona hitsahatra amin'ny andro sabata ao amin'ny didy 10, ary eo amin'ny laharany didy fahefatra ny fanajana ny andro sabata dia nesorin'ireo fanjakana romana sy tsy nampidirina ao anatin'ny fivavahana sy fiangonana intsony izany fanajana ny andro sabata izany. Tsy nataon'ny fotom-pampianarana intsony zany satria tsy nivavaka tamin'ny mpamorona ireo fanjakana romana ireo, fa nivavaka tamin'ny Jesus Kristus ary nivavaka tamin'ny Deus na tamin'ny masoandro, ary mandra-pahafatiny Constantin dia nivavaka tamin'izany masoandro izany, ka ny masoandro izay nivavahany no namoahany lalàna hanajana ny andro fiankofana amin'ny masoandro dia ny andro sanday izany na ny andro ny masoandro. Mitsahatra ianao ao atokantrano ary mety andeha hivavaka ianao androany. Androany dia andro sanday, andro dimanche, andro izay nisy tantara napetraka Constantin ho ajaina sy ho arahana. Anjaranao ny mandinika tsy manozongozona ny finoanao fa mamerina anao ao anatin'ilay fahamarinana, ka ny olona rehetra izay mitady ny fahamarinana dia hoy ny mpamonjy hoe zenona sy mangaitaita ny fahamarinana dia hovokisana fotoana sy fampianarana andraisanao an'izany zavatra nampangetaetanao izany izao zavatra hoentiko izao. Izahay avy eto anivo ny fikambanana mpiara-mikatsika ny fahamarinana sy ny fiaina mandrakizay dia mijoro amin'ny porofo rehetra izay ahafahana
mandrisy lahatra ny olona ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Tsy ny olona rehetra no any amin'ny fiainana mandrakizay fa na dia navita famantarana sy fahagagana ara ny olona iray, na dia naharoaka demonia ara ny olona iray, na dia mpaminany ara ny olona iray dia mety ho voaroaka ho any amin'ny fahary mirehatra afo solofary izy rehefa nisy zavatra tsy tao amin'ny famarinana na rahanao. Mino aho fa tafitany amintsika izay fandaharana izay amin'ny zoma, sabotsy, lahady indray tohizako ny zava-miafina mametraka mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Fanazavana zava-miafina, fanazavana zava-miafina. Ny zava-miafina momba ny franc-maçon sy Illuminati. Ny nouvel ordre mondial nalamina vaovao maneran-tany. Ny anaram-biby izay ankofan'ny olona rehetra sy ny marika 666. Zava-miafina ao anatin'ny fivavahana izay ahafantaranao ny tena marina. Ny momba ny boky Enoka sy ireo anjelinidina teto tany ka nanambady ny zanakavavin'ny olona araka ny hita ao amin'ny Genesisy 4:9. Andarana arainao eto amin'ny TNTV isaky ny zoma maraina amin'ny 9h, ny sabotsy maraina amin'ny 9h ary ny alahady maraina amin'ny 9h30. Tompon'andraikitra fikambanana mpiara-mikatsika ny famarinana sy ny fiainana mandrakizay.